pas un motif bien, nous, j'ai tout mis en ticket. Alors, quand vous l'avez mis à la tâche, vous avez mis en bout de foule, vous avez mis en bout de coups, vous avez mis en bout de machine. Je suis en train de faire des choses qui sont en train de faire des choses qui sont en train de faire des choses qui sont en train de faire des Il y a un bloc de temps qui est venu à la maison de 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 la maison Je suis un peu plus de temps. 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 Deixa cai jazara benefici avana ti mami ti fuara ti avana não ti avana mina magaga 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 ni ape Jeshuba manapi, Jeshuba manapi, Shoma dikyo jo, Emale, Emale. J'ai fait un train où la jeune est arrivée. J'ai été en train de faire un train. J'ai fait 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 un train. J'ai Fatou Jom, qui avait un demande de jour toujours, mêle les gens à la poucana, battu vingt, les canouages, fanne la fienne à la main. Rémarche-le, fanne la chine, la fanne, la fanne. Ti fil la gentille en zone, j'ai un des chétiques, qui font pas les gens en foutis, dia. L'âge en dure, en dure, en déjà, j'ai une fois nouvelle des choses qui sont comme une côte de mouche. Ils ont une côte de mouche, hein. Une côte de mouche, t'y a mis chanini.
manapahaizan, raisina miva na loketri zany, de tenena miteny hoe teolojiana zay nandi nandalina fatatra amin'ny baiboly ary miaina zany. Rehefa tafahoana tamin'i Jesosy Kristy ilay fizy dia nambarany tompo manao hoe tsy miditra ny fanjakan'Andriamanitra ianao raha tsy ateraka indray. Dia hoy ny Nikodemosy, ahoana moa efa lehilahy lehibe ty ave ateraka ahoana? Dia Jesosy Kristy namaly azy. Tsy niateraky ny nofo zany ka hoe hiditra anatin'ny kibon'olona indray ianao fa niateraky ny fanasin'ny rano. Gaga dia gaga tokoa Nikodemosy hoe ahoana moa zany hoe ateraky ny fanasin'ny rano? Nikodemosy tao anatin'izany dia nahatsapa fa hoe satria izy efa manana ny fahalalàna, efa nandinika lalina ny amin'ny baiboly, tokony andeha ho azy ny fidirana any amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Kanefa dia namarin'i Jesosy Kristy tsara fa raha tsy ateraky ny nofo, raha tsy ateraky ny fanasin'ny rano dia tsy mahazo miditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra izy. Gaga ihany Nikodemosy tao anatrehan'izany, kanefa rehefa nazavain'i Jesosy Kristy tamin'izany teny izany dia nanaiky izany izy ary nieky fa raha tsy ateraky ny rano sy ny fanahy dia tsy miditra ny fanjakan'Andriamanitra. Inona ny tena ambarantsika amin'izao fotoana izao? Ato anatin'ity baiboly ity dia lalana anankiroa ihany no napetrak'Andriamanitra izovantsika olombelona. Ao inona ny fahafatesana? Na tsika mandeha mandray ny fiainana mandrakizay any amin'ny fanjakan'ny lanitra miaraka amin'Andriamanitra Jesosy Kristy zanany, na tsika mankany amin'ny elo dia aleo vatanina avatrany zany hoe any amin'ny toerana izay misy ny fangiry firiana sy ny fijaliana mandrakizay raha ataontsika raha ndraindray hoe any amin'ny afobe. Ireo ny lalana anankiroa tsy misy afa-tsy ireo. Ary ireo lalana aloha rehefa napetrak'Andriamanitra dia izao, ao anatin'ny fahavelomantsika no iresahana an'ireo foana. Naiza naiza ianao mandeha, na any am-piangonana ianao, na any amin'ny toerana izay verina hoe misy fivoriana ka mety hisiny ny fitoriana ny filazantsara, dia tsy maintsy manambara an'izay foana mpitory filazantsara hoe ny fanjakan'ny lanitra. Izany hoe ataon'Andriamanitra reny sofontsika tsirairay avy fa misy tokoa izany fanjakan'ny lanitra izany. Saingy kosa tsy manery antsika mihitsy Andriamanitra hoe tsy maintsy midira ianao any amin'ny fanjakan'ny lanitra na tsy maintsy mandeha any ianao any amin'ny elo fa ambaran'Andriamanitra ny teny dia anjarantsika no misafidy. Ary safidy malalaka, pirofo ny fitiavan'Andriamanitra ny olona izany. Tsy mba manery izany izy fa malalaka ilay safidy. Ary ny safidy nefa dia azadiana fa tsy ao anatin'ny fahafatesana intsony nanaovanao ny safidinao fa milohan'ny ialanao ety amin'izao tontolo izao, milohan'ny hafatesanao ny andraisanao safidy. Ary izany indrindra no mazava-dehibe araka ny teny Soratra Masina ny hoe makao amin'ny trano misy fahoriana mba hampiekitrekitra ny olona tsirairay avy hoe ianao ve efa nandray an'izany safidy izany, efa fantatra ao ve ny lalana hodiavinao raha miala ety amin'izao tontolo izao ianao? Tsy maintsy andeha izao lalan'ny fahafatesana izao daholo tsika fa tsy io ny tompony teny farany. Ny tompony teny farany dia ny fitsanganana amin'ny maty izay mbola andalovantsika rehetrarehetra fitsarany. Eo an'izany Andriamanitra no miteny hoe ianao ary amin'ny elo na ireo ary amin'ny fanjakan'ny lanitra. Misy amintsika ve te hifidy an'izany ho any amin'ny elo? Mino fa tsy misy na dia iray azy eto ka hiteny hoe aa ny ahy dia ny any amin'ny elo no mahafinaritra fa samy iteny daholo tsika hoe mba iriko izany any amin'ny fanjakan'ny lanitra. Tsy andeha fangiry firiana, tsy ahitan'izany fijaliany nofo izany, tsy andeha fanaitainana. Tsisy zay tsy maniry an'izany ary tsaroa fa raha tonga eto amin'izao toerana izao ianao amin'izao androny izao dia mananjavatra olazana aminao tompo dia te hampafantatra anao izy fa ti anao. Tiany ianao mba handraizan'ny fanjakan'ny lanitra izany. Tiany ianao mba eo anilany rehefa ratr'izay miala ity. Aza atao hoe kisendrasendra no nahatongavanao teto. Raha tsy tian'Andriamanitra ny andrenesanao izany dia mety ny zavatra hafa nahazo ka sampona ka tsy tonga teto amin'ity toerana ity andeha izany teny izany. Mety ny amin'ny fahoriana ve? Mety izay angambana anisany ihany koa fa ny azadiny dia izao hoe ti atsika tsirairay avy Andriamanitra ary izay indrindra no mahatonga azy manendry tsara eo amin'ny jaona toko fahatelo andininy fahaenina ambin'ny folo izay novakiako tao manao hoe fa toy izao no mitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeno ny zanany lahatokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy fa nanafinana mandrakizay. Tsy dia sarotra loatra izany finoan'Andriamanitra izany. Raha misy angamba ny zavatra ataoko hoe mora indrindra dia ny finoanan'Andriamanitra. Betsaka ny olona miteny hoe zaho mahafantatra an'Andriamanitra, any zaho koa nge mba mivavaka fa tena mino ve ianao? Tena fiainanao tokoa ve? Ohatran'ity Nikodemosy ity ka manaiky hoe aha, dia tokoa mba ho ateraky ny rano sy ny fanahy. Izany ateraky ny rano sy ny fanahy izany dia izao hoe miaiky ianao fa nofo efa nanota teo anatrehan'Andriamanitra. Miaiky ianao hoe tia tompo mba raiso ahy, diovy ahy, sasao madio aho mba ho afakeloka
Anba wisanze ufieli mfana masino kanisanze anau. Vous avez chumagé tobe mour, kanifakouti blasewe, sa fidio, sa fidon tsrarayo, fajadin fefati anote chopisti. Si michou verus, je l'étaminois. Azan tena mafnato anamanuka, tsanatin falasana tantinini mafnato, fantena mafnato adejo, tamftona tonatan faralin tena metis, la metis en vava, la metis en. Et n'a pas de tsava quand ten firtunaris dejo, vous savez. Manana mfunona tonato fa tsianjara ko mitsara ny janisa fa nianjara ko dia mapita mapita ve tsiro kristy tiana ka rehefa nanaiky izay izy dia izay amasiny tompo sisa fa nifonona kosa dia izao hoe tsy very izy fa nandray ny fiainana manaksa mbola fitiavan'andriamanitra ny amora farany fa misy ny olona tsy manana an'izay fotoana izay tsony avy atrany dia tapitry ny tsy nandray akory tsy afaka ny tenina inana inona akory fa mbola fitiavan'andriamanitra. Famba nous est tout, nous étions à nos mandats carrières, ils s'affichent dans la landante, ils les manquent les fiennes à nos mandats ça. Rendent tir que nous des tissus à zure on a tiré nos isaïs. Tissus à traque courir isaïs, zéren lente nous n'y a pas de souna, j'ai vite amené un fauteuil isaïs, la louvre était amusant toujours. Quand ils vont nous fêter avant nos années, ils tiennent à nos mandats carrières non. Ils nous ratent coup de chocolatier des fantines, fatigue tout le temps de le marier non, fan panouta et bébé. Les toi isaïs tout court. Fantatro avy koa nitoepona itsirarehavy fempananay tsisy miafina anatrehanao na dia avy toerana anao dia ifa fijery mamanginy fony tsirarehavy anao ary amindrao fo zay jesosy kristy mamelany elokaina amin'izayrehetra tsy mety ataonay o anatrehanao ifonanay aminao re ndretrarehetrareny ary raha misy zao fahoriana mitona amay zao dia fantatra efa fitiavanao zany mba hatonga anay isaintsainany amin'ny fiainanay no avinay rehetra tsy sanatria andatsanay anao fa tianao mandrakariva fa et fa natolotra tokoa ny zanak'olona mba ho tonga monjy sy hitady izay very ary anisan'ny zany izay ato anatin'izao tokantranoizao te hiteny aminay ianao ary te hampahery anay ianao te hitarika anay mandrakariva ianao mba hisafidy ny lalana tsara dia ny lalan-danitra misaotra anao ry jesosy kristy tomponay na amin'izany teninao izany nefa koa ankehitriny izao re dia misaotra anao misaotra tompo tamin'ny fotoana rehetrarehetra zay nanomezanao anay any tamin'nytinyny tsapanay avokoa ireo fifaliana rehetra izay nanana taminy tsapanay ihany koa nefa fa nisy ny fotoana izay nionanay tao anatin'ny fahoriana ka nafana ny fampahery isaorana anao izany rehetrarehetra izany zay rehetra nafahany nyrihariana araka tao mizanaka manjafy rehetrarehetra isaorana anao reny rehetrarehetrareny tapitra izany ankehitriny jesosy tompo tsy misy tsony izany kanefa kosa le fitiavanao le fifaliana aminao dia afaka mitoetra ao anatin'ny fonay tsirairay avy foana iny ary tsy manapatapirana jereva mindra fonao aran'ny fianakaviana manontolo indrindraindrindra reo zanaka manjafy rehetra ampahirizo ampionony ataovy mainitraka ary ataovy feno fahatokinanao fa raha mandray ny lalandanitra koa izy ireo dia tsy maintsy ihoana amin'izao renyizao misaotra anao zay tompony amin'izay rehetra mbola azahoana ny miantso ianaranao masina ary ivoaka an'izao toerana izao andeha anatitra ny tantinini amin'ny varavaram-batso izay endrasanay ny fitsanganany tena maty nefa milohan'izany koa dia mbola andehan'ny voninahitra anao izay te hisaotra anao izay te hideranao sy ankalazanao izay fa dia taio dianay tompo arovo izay ny ampandehana rehetra eny ataovy mitoetra ty anatinay tsirairay avy ny fidananao apetaka aminao ny lalanay mba vody lalanay sy lolalanay mandrakarivana eny anjerinao ka tsy hisy asanyratsy na lozamaso amihafa mihtetraky aminay petraka ifeno ampilatananao koa izao tanana azy tokantranzy lozana izao arovo koa izao tompoandriamanitro rakofo ny anjerinao ary dia misaotra anao izay fa ninoninona zavatra fantatra mahasosa tsaranay na dia tsy voataka ny vavanay azy dia efa omenao anay ireny misaotra tompony amin'izany fitiavanao izany ka ho fehan'izany rehetra izany somariky ny fifalianay to ary fiombonanay ihany koa ny amin'izao vavaka izao dia akambanay amin'ilay vavaka nampianaran'i jesosy kristy manao hoe rainay ny fanitanitra Thank you.
Tu ne prends pas encore la photo, à ce qu'il paraît, enfin, à l'église, oui, parce que là, on va mettre encore sur la voiture de l'église. Ça, tu prends bientôt. Tu peux une soumère, tu Se tudo claro, mano já padrá mandar fitene na naquele dia, me rendo na onu a famzuro tenera nam tulanare, vuna na luta farna, tenera nam ni tapenak, itena ko, isai na tau pelanzanieta na no,
Mandeha fitenenana ankehitriny tenerana tamin'ireto zanaka aman-jafy ny ray aman-dreny modimandry ankehitriny. Mialatsiny nandray fitenenana manoloana antsika ray aman-dreny rehetra. Manao azafady ho fangatan-dalana ny amin'izany fitenenana izany ary nila ihany koa ho fanajana antsika rehetra. Tonga amin'ny fotoana matana ny olona miala amin'ny varavaran-kazo amonjy ny varavaram-bato. Feno dia feno ny fonin'ireto fianakaviana otronintsika ankehitriny satria raha nomeny izy tompony fotoana ho amin'ny fialanenina dia ny amin'ny hôpitaly dia efa maro tamintsika no miara ny ompo ny ompom-panahy ny amin'ny falelovana ny havana nodimandry ankehitriny kanefa ihany koa ny amin'ny fanohanana ny velona na velany. Tonga ihany koa ny dodododo tamin'ny fotoana rehetra ny mahitam-bohatra atrehantsika ankehitriny ny razana. Mbola ny fampahery tamin'ireto fianakaviana tsy namela azy io rery na tsiary fa manana didy ary indrindra nasesiky ny fitiavana izay toe-panahy ao anatitsika amin'ny maha-kristianina antsika. Ankehitriny mampitona ny fitenenana ireto zanaka aman-jafy ny ray aman-dreny nodimandry maneho ny fisaorana mitafitafy amin'ny anaran'Andriamanitra Tompo izay hijoroanareo vavolombelony finoana anohananareo tondranareo ny teniny soratra masina ho vavolombelona ny fampitondrana ny mavesatra. Mahatsiaro tena ho manakaja enim-boninahitra ny fianakaviana ary mahatsiaro fa ho tsara levenana izao maty izao. Ho dia atao ny fisaorana atsika rehetra toy ny fary lavavany sy lany amamina satria fantatra fa maro amintsika izao no mbola vonona manolo tena ho amin'ny fanotroana ny fianakaviana manontolo hanome voninahitra an'Andriamanitra ary indrindra ihany koa mbola anatitra ny ray aman-dreny amin'ny fasandrazany ko dia tsy hainy angina ankehitriny tsy saotra an'Andriamanitra raha mbola nomeny anareo havana sy tapaka mpiara-monina tamborom-potsy ary indrindra ihany koa izay fandaminana amin'ny rafitra ara-panjakana rehetra fa namanatanteraka izao tomba andevenana izao. Saotra indrindra ho ny tompoko ho tahian'Andriamanitra ho lavandriainana. Ny fandaminana dia toy izao miala eto ny razana satria amin'ny ray ora ny fotoana nomena eny amin'ny fitandremana atsimo mahamasina fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara. Izay rehetra mbola ho afaka amin'ny voninahitra an'Andriamanitra dia raisim-bety fianakaviana indreto an-tanandroa amin'ny fifaliana ary amin'ny fankasitrahana feno. Izay tsy ho afaka kosa dia mbola filorana ihany koa ny fisaorana tafitafo satria efa be no vitanareo ary tsy ny kely indrindra fa ny lehibe fa izay fanotronana amin'ny maha-olombelona. Miala eto isika mahazo ny lalana Ambohibao, Talatamaty Ambohibao, mahazo ny lalana Digy 67 mpaka hatrany Mahamasina any amin'ny fitandremana. Dia aorian'izay isy ny fandaminana izay mety tsy maintsy holazaina ihany rehefa ny am-piangonana ny lalana mankeny amin'ny razana any amin'ny fasana lalana miatsinanana satria arakaraka ny hoendriky ny fandaminana izay fafahatsika mandamina mamonjy ny ora sy manaja ny ora no andaminana. Izay no tsy aritra tsy maintsy nambara ankehitriny tompoko. Andriamanitra izay efa mitantana tsika rehetra izao amin'ny fahavelomana izy ihany koa mbola ilinay ameny tsodrano no fampahirezana ho antsika rehetra izay nafoy ny vola aman-karena nafoy andro asesiky ny fitiavana manotrona ny fianakaviana ankehitriny. Ko dia iaingy izao vatana mangatsika izao elo lalana antsika amin'ny korbiara isika rehetra kosa dia anjoy
amin'ny fiara manavatonga araka izany lalana fandaminana izany. Tahina andriamanitra indrindra tompoko.